rabeni miala re tonga tsotra tena tafadarana tsikona izy no tovavy karakara ny sakafo sy ny olotra sakafo indray ho antsika ny tokantsanao amin'ny tianio ity faly miarabantiary dia faly miarabantsika rehetra ihany koa manaraka ny fandaharana Bola ti amin'ny ravisy hoe ty ihany no misy antsika amin'izao fotoana izao fa ny tovavy karakara ny sakafo fotsiny no ny ofa dia inona indray ary izay sakafo hoentiny mialo amin'izay tokantranontsika izay Ny sakafo karakara isika androany a tsotra sady vetivety kely dia vita manao salady kely maivamaivana fotsiny tsika rehefa le reratreraka avy miasa iny a dia manao salady maivamaivana Dia salade de thon no karakara isika androany salade de thon salade de thon eny ary inona ve ireny izao akora rehetra ilaina karakarana an'izany satria eny izao izany dia hoe maivamaivana vetivety dia manao ahoana maro ihany koa izany izao ny akora ilaina dia samy manao ahoana Io izany arakaraka izay zava-misy eo amintsika ihany fa androany alohantsika ampiasa laisoa chou blanc dia mila ihany koa tsika voatabia dia mila tongolo dia mila radis dia amin'ny salade de thon anazy dia mila tsika voasary makirana dia mila ihany koa tsika salady kely dia mila mofo miaraka aminy rehefa mihinana salady tsika dia mila mofo dia afaka manisy ihany koa tsika cornichon kely dia manisy maizy doux dia mila orange sy pomme dia zavoka fa io izany miankina amintsika ihany fa izay aloha ny ingredient de base ampiasaintsika ho amin'ny androany ny tan tsy adonona ihany koa satria izay ny tena anisan'ny akora fototra lehibe engatsika anaovana an'izay salade de thon izay tsy andrelatra tsika miala dao tonga dia ho atombokotsika vetrany izay fikarakaran'izay hoe inona no ataontsika voalohany daoary ny zavatra ataontsika voalohany mba tonga dia anao ny taillagena legioma tsika ho ampitovintsika daholo ihany fomba fitetehana anazy rehetrarehetra alaintsika aloha ny voatabia eto izany dia atao amin'ilay hoe ente ny taillage tetehantsika karekare kely madinidinika daholo izy rehetra fa tsinitsinika izany dia efa mety ao anatin'izay nysotrona nisafidy ihany koa izany aloha tety mialy ny analany izay vonina voatabia izay voatabia tsy dia voatsikajo loatra ao anatin'izay legioma izay tongolo ihany koa rehefa misy ny voatabia dia eo foana ny tongolo tiara dia ho karakaraintsika ho tetehantsika karekare kely mitovy amin'ilay voatabia ihany koa ny tongolo eto Mame endrika moa izany tena ilaina an'izay hoe fitovizan'izay koa ngamba iny endri indrindra fa io samy manana ny safidiny tsirairay hafa ho anahy manokana izao dia ho ataoko karekare kely satria ho emporte piecena izy ity rehefa avy eo karaha ohatra ka ho ataontsika miparitaka be dia tsy tafatsofoka ho anatin'le emporte piece sady sao ahina enjera ihany koa rehefa esonina no emporte piece rehefaatsika atao mifatratra mifatratra izany ilay mélange izany amin'ity indray mitoraka ity ny afatrafatra ao anatin'le ao anatin'ilay emporte piece daholo izany aloha izy rehetra tao anatin'izay sady no atao hoan'ny maso ihany koa aloha voalohany satria anisan'ny sakafo voalohany ihany koa aloha ny maso maso aloha mihinana voalohany dia manaraka ho azy avy eo vava manatrana ny tsiro ihany koa dia ho alaintsika indray ny radis somary ampiasa mandolinina kely eto satria bezantsika fisapisahana arak'izay ilay izy ity moa izany afaka ampiasaina na antsy ara rehefa arakarak'izay fitaovana nanantsika any an-trano fa raha manana an'ity dia tia no angakaingana kokoa amin'ny fikarakarana anazy entsika matetika tsy dia mampiasa an'izay radis izay amin'ny sakafo nefa ny radis ihany koa tena anisan'ny legioma tena tsara tsara mihitsy ny izy ity na ho an'ny fahasalamana fotsiny ara no asiantsika teny kely dia ankoatran'izay ihany koa maro mino fa tena maro no azo karakarana ny radis ito izao izy ataontsika amin'ny salady fa tena tsara ihany koa radis ohatra hoe lomana fotsiny lomana amin'ny vinaigra fotsiny fanafody indray izy amin'izay fotoan'izay asiana citron kely tena tsara tena tsara tena tsara ny radis hafa ny radis hafa ny nave hafa ny betravy samy hafa daholo izy rehetra fa ny radis ny tena tsara atao anaty préparation hoe salady nazavatra mangatsika na zavatra marikivikivy eo matetika tsika tsy ma mandeha any amina resaka betravy na iny aloha izao tena hitako tena fampiasantsika matetika na ihany koa manao kanakana sy nave ohatra rehefa fampiasa amin'ny nave sotra n'izany fa eto izany dia radis indray aloha no ampiasantsika dia tetehantsika madinika ihany koa ny persil ny loko hita ao anatin'izay salady izay misy ny somary rozeroze misy ny somary menamena ny maitsomaitso sy ny sisa tena hoe afa-po ny maso ampiasa zavoka tsika
zavoka ihany koa tena tsara atao salady. Tena zany mihitsy. Tsy atao an'le tena mafy be. Motsy atao le malemy be. Malemy, izay indrindra. Tena hoe ara-pahasalamana be mihitsy ity sakafo atolotry mialo antsika any an-tokantrano ity ho amin'ity an'io ity satria ao ny legioma. Ao ny voankazo ihany koa, tsika koa mihany tsy dia zatra an'izay hoe voankazo sy legioma miaraka izany, tonga dia hoe miaraka hohanina fa mitokana na mety hoe legioma mety ataontsika any amin'ny plat, mety ataontsika any amina entrée, fa eto izy aloha izany a dia tambatra ny legioma sy ny voankazo. Izy ity izany a zahay eto amin'ny Ravisoa moa izany dia ny spécialité anay a sakafo malagasy réunionnais. Fa manao ihany koa izay cuisine des îles karazana créole izany dia izany ampiasantsika zavoka eto satria izay tena mampiavaka antsika aty amin'ny continent africaine mampiasa zavoka ao anaty sakafo. Dia vitantsika izay dia alaintsika ilay paoma. Izy ity izany misafidy koa tsika na voasantsika na tsia miankina amintsika ihany io. Tetehantsika karekare kely ohatra izay ihany ny paoma jiary a. Vitantsika izay ny paoma dia ny zavatra tetehantsika farany ngamba ny cornichon. Tetehina ao dia toy ilay efa nataontsika teo a hatrany hatrany. Efa ireo mitambatra ao anatin'ny lovia ao daholo izao a ny akora rehetra izay efa voatetetika teo, tsara ery mahita anazy avy eto. Milalao loko tsika eto. Ie, tena milalao loko. Salady aloha izany raha vao hoe salady dia loko maromaro no ao an-tsaina voaloha. Miala amin'ilay salady klasika hoe rehefa salady dia toireto hitantsika reto reto moa izany efa frize kely efa ao anatiny fa le reninle karazany mihitsy no frize. Dia ampiasaintsika amin'izay ny maizitsika. Mety tsara izy ity atao entrée. Fanoka sambafosy. Mety tsara mihitsy. Dia ho alaintsika amin'izay diary le temps. Somary serintsika kely ekrasena kely satria izy ity izany a mbola mivaingambaingana. Ity izany manana safidy tsika efa misy temps efa préparé ny amin'ny varotra mahazatra antsika eny a. Temps amin'ny boîte, misy izy aloilina, misy izy alofa miankina amintsika ihany. Misy ihany koa nefa manana safidy hoe za tsy ampiasa an'le temps amin'ny boîte a fa vitotao mihitsy aho dia za mahandro anazy dia alaiko ny nofiny avy eo fa miankina amintsika tsirairay avy. Dia arotsakitsika atao anatin'ilay fangaro rehetra efa nitetehantsika teo. Izay izany jiary aloha ny ataoko hoe fototra amin'ilay sakafo karakaraintsika androany ny basy fa anao ny vinaigrety tsika izao. Ity vinaigrety ampiasaiko eto ity a dia fangarona motarda dia miaraka amin'ny siramamy a dia sira dia vinaigitra mazava ho azy. Menaka? Menaka. Tsy adinona menaka. Tsy adinona menaka. Dia ho ararakitsika ilay vinaigre. Io indray koa miankina amintsika ihany hoe za tia marikivy be na hoe any anahy ataoko maivamaivana vinaigrety miankina amintsika ihany io. Dia asiana citron kely satria tsika mampiasa hazan-dranomasina. Mazava ho azy. Tsy adinona sady mihina fa tena manome tsiro ihany koa izay citron izay manome tsirony hafa kely anazy ihany. Kelikely ihany ampiasaintsika fa rehefa eny ambony lovia afaka manampy. Manampy. Izay indrindra. Mety tsara fanoka fambavony. Dia ho anahy manokana koa androany safidy hoe alo asiana mayonnaise kely mba anambarana kely an'izy ohatrany hoe liaison an'ilay sakafo izany dia ho asiantsika mayonnaise kely sady mitondra tsiro ihany koa. Asiana mayonnaise kely. Izay. Ho afangarontsika amin'izay izy rehetra. Ty izao salady tena mampitehinana be mihitsy reto a. Tena hoe tsy voajerena fotsiny dia efa mampitehinana be na ilay maso ohatra dia efa babo avy hatrany mahita an'ireto loko maro isan-karazany be dia be ato anaty lovia ato ireto. Afa-po tsara aloha ny maso hatreto fa mino fa ho afa-po tahaka izay ihany koa ny lela rehefa lanitra na rehefa avy eo. Asiantsika dipoavatra kely a. Dia ny sira izany miankina amintsika tsirairay avy fa ilay mayonnaise teo izao efa nasiako sira kely a. Ny vinaigretsika koa efa misy sira dia hiezaka tsy hany sira tsony alohantsika. Izay ny amin'iny jiary.
de tunga de iruso aveciani am tresaj tiki angamba. Sani, ei inda ora iruso aveciani am natin zai tresaj ai zefa. Meluani iruso tiki am natin zai de apasa ifcom novet fetru acura rechai ni lena ni care care nai ti salat dodon ti. Ireto avy avy ko raha ilaina raha ikarakarana ity salade de thon ity indray ianao any an-tokantrano any. Voalohany aloha dia mila thon, chou blanche, salade, cornichon, radis, pomme, avocat, orange, pain de mie, maïs sou. Mba ho ary mialy iroso anatin'ny dressage sika. Ahoana no hamezantsika endrika azy ambony vili? Ary le lay sotsy mbola nafangarotsika tao anatin'ilay fangaro teo a fa aty amin'ny farany vao ampiasaintsika ilay izy. Alaintsika n'ilay soa petrakitsika toy izao. Dia alaintsika amin'izay ilay mélange ampiasan'ilay au porte pièce tsika eto a dia alaintsika amin'izay izy. Dia ho arotsakitsika ao anatiny ao ilay fangaro rehetra nataontsika teo. Ataontsika somary mifatratra kely izy amin'izay tsy miparitaka. Manarak'izay a le orange le voasary zany ho alaintsika dia ho apetrakitsika ety ambony. Anaovana décoration fotsiny zany zay sady mitondra tsiro ihany izy ka mitondra tsiro ihany izy. Hitantsika amin'izao ihany koa fa maro ny loko a efa tazantsika sady efa ny tena atao hoe mahafinaritra be mihitsy mijery an'ilay loko dia hitantsika somantsara izy a amin'izao rehefa izy nahazo endrika eo ambony lovia anaovany aly azy izao. Dia naka tomate cerise kely a ity ary izy ampiasaintsika ihany koa izy a anaovantsika décoration. Fa fihinana ihany koa izy nefa. Izay le hoe tena miankina amin'ny inspiration antsika tsirairay moa izany fanaovana an'ity izay tsikora. Dia miaraka amin'ny mofo mazava ho azy rehefa mihinana salady tsika. Asiantsika ny mofo kely miaraka amin'ny dia anao décor kely a. Mbola misy décoration kely atao. Ino moa ilay tena hoe miankina amin'izay inspiration antsika tsirairay avy a afinaritra ny maso ihany koa aloha voalohany indrindra toy ity izany izao dia manisy karazana aingony vili ihany koa imialy a ao anatiny izay. Miankina amin'ny tsirairay avy sy zavatra nanantsika ihany koa io. Sady comestible azo hohanina tsara daholo ihany koa nefa ndre. Satria izao ty saosy nanaova mialy azy ketchup sy mayonnaise. Ketchup sy mayonnaise fotsiny ty. Somary sotomy tsika kely. Tsara kely. Zay. Dia le citron asitsika rondelle de citron kely mazava ho azy manaraka ny asiateny foana rehefa manao hazandranomasiny tsika. Feno tsara ihany koa ny lovia eto. Fesantsika ilay salady kely teo a. Zay. Eny ary toy izao ny sakafo rehefa vita tsy ampiandrela tsony izahay a fa tonga dia hiditra avy hatrany a ao anatin'ny fanandramana dia mitoetra any ary koa indresa resaka rehefa eny ambolatabatra. Efa eto ambolatabatra ihany koa izay tsy mialy amin'izao fotoana izao a hihinana sy hanandrana ny sakafo izay nikarakarainy tamintsika teo ny salade de thon raha averina aminao any an-tokantrano indray dia sady mandeha ihany koa ny fanandramana moa zareo européanna moa izany tena anisan'ny noka tena manana an'izay kolontsaina izay ny ao la frantsa indrindraindrindra hoe tena eo amin'ny latabatra no mandeha ny resaka fampiresahana sy ny sisa indrindra rehefa ilay amin'ny arivariva iny dia sady manararoatra ihany koa aloha izany izay sy mialy a iresadresaka momba an'izay tamin'ny nidira mialy to anatao tontolon'ny sakafo manao ahoana sy manao ahoana efa hatra mbola kely ve dia ti ny anatra manokana ve sa efa passion taleta sady afaka miresaka ihany dia sady mandeha ihany koa ny fanandramana mialy. Mazotoa ty ary. Mazotoa mialy. Za manokana izany
dimy taona teo izay no nanomboka nisetra tao anatin'ny lakozia. Nianatra manokana momba ny lakozia mihitsy ny tenako, telo taona. Dia indray aman-dreny ihany koa, anisan'ny tena mazoto ny karakara sakafo. Dia atao hoe nitaizaina tao anatin'izay izany ny tenanay tamin'izany fotoana, satria dadanay rehefa misy fetim-pianakaviana na misy fetifety karakarainy ao am-piangonana dia anisan'ny voanjo foana ny karakara sakafo, dia mba manaraka eny ny tena tamin'izany fotoana izany. Taty aoriana amin'izay ohatrany ny tsiry ilay faniriana hoe andeha hianatra hisakafo rangaha, dia nianatra nanao an'ilay sakafo, nivoaka nahazo diplôma izany tao amin'ny resaka cuisine mihitsy izany zaho. Dia avy eo miasa tena teny nanao service traiteur, izay mbola cuisine ihany koa hatramin'izao, satria zaho sy ny vadiko samy mpanao lakozia daholy. Dia miara-manao lakozia izay, manana ny restaurant izy dia izaho ihany koa miasa tao amin'ny ravisoa, fa izahay mivady any ivelan'ny asanay tsirairay avy dia manao an'izay service traiteur izay ihany. Izany hoe efa tena misehatra tao anatin'izay tontolon'ny sakafo izay daholo mihitsy zareo atato amin'ny ravisoa tato, fa ndao asiana resaka kely amin'izay ary aloha ny sakafo izay nikarakarainy nialy tamintsika tamin'ny atokantrano tany tamin'ny ity anio ity izay andramanay eto moa izany amin'izao fotoana izao ireto ore olona tena mafy tena matsiro ilay izy ny fifangaroan'ny tsiro rehetra ao anatiny ao, tena araka ilay nilazainao hoe tena misy liaison tanteraka mihitsy. Eny tsara daholo mihitsy ireo croustillant tamin'ireo paoma, dia eo ihany koa ny cornichon, ny maïs doux tao anatin'ilay izy rehetrarehetra tao. Tena matsiro, tena matsiro, tena matsiro. Maivana ihany koa ilay izy. Tsika mety mieritreritra izao hoe misy mayonnaise, dia rehefa misy mayonnaise dia hoe matavitavy izany midika ny tsinitsisa tsinitsisa, kanefa tena maivana araka ilay efa nilazainy teo hoe tena mety tsara. Mety ho an'ny olona manao régime moa angamba izy ity? Mety tsara mihitsy, mety tsara mihitsy. Nasiantsika vinaigrette kely apara ihany satria ilay soa tao ambany mbola tsy nasiantsika ninininona, dia afaka mandraraka vinaigrette tsika arak'izay tiatsika. Satria izy tsy misy antivoasary ty ihany koa somary natao ohatrany hoe haingo mitety, fa mbola azo hoana tsara ary mametsiro anazy ihany koa, dia anitramako ihany koa ny mihina moa ty izy tao fikambanany tsiro rehetra nivoaka tao anatin'izay rehetrarehetra izay. Iny izy iny e. Ety ampamaranana aloha dia misaotra anareo ny vahiny taty amin'ny ravisoa, dia misaotra betsaka ihany koa tamin'ny fikarakarana rehetra, indrindra ho anareo teknisianina, misaotra betsaka tamin'ny zavatra nataonareo. Dia ety ampamaranana dia tsy aiza izany tsy hanentana an'ireo tovovavy andriambavilanitra mitovy an'ny tena, satria maromaro ny vehivavy tsy tena hoe miroso ao anatin'ny sehatry ny lakozia, fa izany efa mampirisika antsika rehetra fa mety ho an'ny vehivavy ny lakozia fa tsy natao ho an'ny lehilahy rery ihany. Dia sady ny vehivavy ary ny tena ao an-tokantrano ao hoe karakara izay indrindra. Aza misalasala ihany koa manatona an-dravisoa fa vonana indray anareo izahay, dia misy karazany maro ny sakafo izay karakarainay ato efa nalazaina teny am-piandohana teo, sakafo malagasy dia ny sakafo réunionnais. Dia miandry antsika ho tonga aty aminay izany. Zahay moa izany dia aty amin'ny lasi ty ivandro no misy anay, miakatra aty ambony ianao aty amin'ny fotokoro dia misy soratra ngezabe hoe ravisoa, dia misy olona afaka mandray anao ao. Afaka ihany koa tsika mitsidika ny pejin'ny ravisoa, ravisoa sarla ao amin'ny Facebook, dia afaka manao commande eo ihany koa tsika, fa maro dia maro ny sakafo afaka proposenao, dia afaka manao livraison ihany koa izahay. Hitantsika misaotra mba ny fahita lavitra eo ireo mombamomba sy tsara ho fantatra rehetra mahakasika ny ravisoa. Tsara na be dia be miady mitondra ny karakara ny sakafo tamintsika tary tokantrano ravisoa izay mandray sy mampiasanao antsika ihany koa ny mba teknisiana rehetra ny ararana totosany fandaharana ihany koa. Merci beaucoup Alitania, dia isaorana be dia be ihany koa ianao indrindraindrindra any an-tokantrano any izay manaraka anay isaky ny asabotsy toy izao dia tanana hatrany ianareo amerina ny sakafo izay karakaraina, satria tena inoko hoe tsotra dia tsotra ary hitantsika ny tsena eny daholo ihany koa ireto akora ireto. Tsy mila mitady lavitra ary tsy mila mamorona ihany koa, fa tena hoe hitantsika eny mivatra mahazatra antsika eny izay fa mila mandeha mikarikarika sy mitaditadika ely fotsiny, ohatra izao hoe ny ratio ohatra zao, dia mila mikarikarika kely, fa misy any an-tsena eny e. Sady tsy dia lafy ihany koa ny fahasalamana ihany koa tena jerena ao anatin'izay fihinanana ny voankazo sy legioma miaraka toy ny nataony mialy tamintsika tany an-tokantrano tany tamin'ity anio ity. Dia izay namarana ny fandaharana izany mametraka ny veloma mandrapitafa, mba manaraka indray veloma daholo.